amin'ny fofeno faliana indray ry mpianamako noentiko manotrany arabaonao no ity andronio ity izay hanoizintsika ny fiarah-mianatra ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra ray. Rehefa avy nianatra mahakasika izay Andriamanitra telo izay iray dia ny Andriamanitra ray, Andriamanitra zanaka ary Andriamanitra fanahy masina. Hojerentsika tsirairay mahakasika ireo persona telo mandrafitra ny Andriamanitra ireo. Fa mialohan'izay asiako anao hiara hivavaka isika. Raha nisy any an-tany lehibe ny fitiavanao sy ny fonao ka mbola nohena tombonandro izay ahafahana mianatra ny teninao eto. Amin'ity anio diary sokafo ny fo mampalainay, aoka ny fanahinao masina hitaridalana ny tsirairay avy mba ho azo sy hazava aminay tokoa ny tena tianao ambara aminay amin'ity anio ity. Amin'ny anaran'i Jesosy no nomenako izany vavaka izany. Amen. Efa avy nandinika ny mahakasika ny Andriamanitra telo izay iray isika dia nojerentsika tao ny fahalehibiazany Andriamanitra sy ny fitiavany. Eny fa na dia lehibe sy mahatalanjona aza izy dia tsy mitsahatra mijery hatramin'ny tsipiriany madinika. Koa satria mahaliana ny hafantatra bebe koa ny momba n'ilay Andriamantsika dia tombotsoantsika ihany koa ny andinika amin'ny mpanetrehan-tena ny Andriamanitra ray. Ndao ry jerentsika indray mahakasika izay Andriamanitra iray izay. Voalohany Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Ao amin'ny Genesis toko voalohany dia ny voalohany dia milaza mahakasika ity Andriamanitra iray ity. Izy no loharanon'aina rehetra ary izy no niandohany zavatra rehetra. Izao no fambara ao amin'ny Azan'ny Apôstôly toko 7:29 sy 7:20. Fa izy no hivelomantsika sy hietsehantsika ary hiainantsika araka ny nataony mpanao tononkira sasany teo aminareo hoe fa teraka koa isika. Ary satria teraka Andriamanitra isika dia tsy mety raha ny fomban'Andriamanitra no ataontsika ho tahaka ny volamena na volafotsy na vato voasoratra ny fahaizana aman-tsaina olombelona. Amin'ny mahaloha-ranom-poirany zavatra rehetra azy izay, ino indray ary no ataony manoloana izy zavatra rehetra no arindrina. Izao no fombaran'ny Salamo 4:7-20 ka hatramin'ny 30. Ireo rehetra ireo miandry anao mba omenao ny hanina amin'ny fotoany. Manome ianao dia manangona izy. Manokatra ny tananao ianao dia voky ny soa izy. Manafina ny tavanao ianao dia raiky tahotra izy. Alainao indray dia maty izy ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy. Maneraka ny fanahinao ianao dia ary izy ary manavao ny tariany tany ianao. Inona no io Andriamanitra io dia izy no mikarakara ny zavatra rehetra. Izy no miazona ny fiainantsika ihany koa. Hojerentsika misimisy koa ny toetran'ity Andriamanitra ray ity. Inona no voalaza momba azy? Ndeha ny soratra masindratrany no avelantsika hamaly izay fanontaniana izay. Deutéronomie 7:7. Koa aoka ho fantatrareo fa Jehovah Andriamanitra ao ihany no Andriamanitra, dia Andriamanitra izay mitandrina fanekena sy famindram-po amin'izay tia azy sy mitandrina ny didiny hatramin'ny taranaka 1000. Io Andriamanitra iray dia Andriamanitra tsy mivoaova, mitandrina ny fanekeny ary mitahiry famindram-po ihany koa izy. Mamela heloka izy, mamela ny fahadisoana, ny fahotana. Tsy mety manamarina ny meloka izy, fa mamaly ny heloka ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy hatramin'ny zafy avy sy ny zafy mitoalika. Araka ny hita ao amin'ny Exodus 4:3-7 izany. Io Andriamanitra io dia manana toetra marina, matoky, masina, be famindram-po Andriamanitra. Amin'izay mahabe famindram-po azy izay, rehefa lava izao tontolo izao dia tsy nijanona teo ihany izy fa nitady ireo fomba rehetra hamonjeny ny olona. Izao nambarany ao amin'ny Jaona 4:7-12. Fa toy izao no tiavan'Andriamanitra izao tontolo izao, nomeny ny zanan'ilay tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa
hanana fiainana mandrakizay. Andriamanitra dia be indravo ary tiany olona rehetra enina dia lava azy izao tontolo izao, dia mbola mitady fomba hatrany izy hamonjena azy. Ndeha ho raisitsika Andriamanitra satria akaiky antsika izy ary mikarakara antsika eo arakarivo. Ny fitiavana io Andriamanitra io raintsika ary noraisiny ho toy ny zanaka isika. Akaiky antsika izy ary mikarakara antsika. Ianao ihany koa noraisiny ho zanany ianao, manao ahoana ny fiatsika tokony asehonao io natria an'izany. Zanaka Andriamanitra ianao zany, inona ny fiatsika tokony ho asehonao? Tiako raha mba hiaro-kevitra amiko amin'ity fanapahan-kevitra ity ianao, fa raisiko ho raiko Andriamanitra ary iaina mazanaka Andriamanitra ahy izany aho noho ny fahasoavany mba tsy hanala baraka azy. Ho tiany hafa ihany koa aho ary hitondra azy ireny amin'ny mazanaka Andriamanitra azy koa. Inona ny zavatra mba tazanao raha mibantsina eo amin'ny varavarankely ny fiainanao ianao? Move tonikintana mamirapiratra va ny fitazananao fiainanao sy ireo manodidina anao, sa tsy ahita fa tsy ny fotaka mandrivo, fotaky ny olana, fotaky ny enta-mavesatra, aretina sy fahakiviana, fotaky ny fisaram-panambadiana sy fahampotehana, sa fotaky ny fahantrana sy fahafatesana, mety fotaky ny ady sy ny fanenjehana, na herisetra sy fampirorona koa angamba. Betsaka ny olona no kivo sy reraka miandrandra izay mba heverina ho kintana miratra eo amin'ny fiainany. Reraka ny mitolona sy miady amin'ny fahatsapantena ho irery izy ireny. Mety mahatsapa vesara-pitsampana mafy ihany koa angamba ianao, ary mahatsapa-tena ho irery mihitsy vokatry izany. To mahatsapa ho voageja tsy afa manoatra eo amin'ity planeta fahatelo ary amin'ny masoandro ity. Manontany tena ianao hoe mba mihevitra ny fiainantsika ihany ve Andriamanitra? Mba mijery ahy foana ve sa ahoana? Mba misy tokoa ve Andriamanitra io? Izy tokoa no namorona izao tontolo izao ary manohy ny fiaina sy fifehezana ny zava-mitranga eto an-tany tokoa ve Andriamanitra? Mipetraka ao an-tsainao izay fanontaniana maro be izay. Nisy lehilahy iray izay mpanamory sambo-tanitra atao hoe James Irwin. Efa tonga teny amin'ny volana ity ranamana ity dia nanangana fikambanana kristianina iray rehefa nisotro tao amin'ny Air Force. Tao anatin'io fikambanana io no nanaovan'izy ireo fanambarana bizinesi momba an'Andriamanitra ka nilazany hoe lehibe lavitra no nandehanan'ny olona teny amin'ny volana nandehanan'Andriamanitra teto amin'ny tany ity. Misy fahendrena lehibe ho antsika velona amin'izao fotoana ankehitriny izao. Ao amin'io 4 ny lehilahy nandeha tany amin'ny volana io. Ilay Andriamanitra nanamboatra ny volana, ilay nanao ny tany, mikintana ny masoandro, ary mbola io Andriamanitra io ihany koa no nandehandeha teto amin'ity tany ity. Izy ilay miay sy mitia antsika no maniry hiditra an-tsehatra eo amin'ny fiainantsika. Andeha isika hibanjina ny natiora, manome antsika porofo mivaingana izany fa mikarakara sy mihevitra antsika ary tena tiantsika Andriamanitra. Manampy izany ny Baiboly fa Andriamanitra mihitsy no nahary ny zavatra rehetra ary manantona ny tany amin'ny tsy misy. Fantatsika tsara fa ny ranomasina tena nibany toerana be indrindra eto amin'ity planeta tany ity. Betsaka ny olona no mankafy ny fialan-tsasatra eny amoron-dranomasina mba hanadinoany ny rotoroto sy ny tebiteby ary ireo intsikitsika ny fiainana mba ka iainana ao anatin'ny filaminana tanteraka. Nefa firy no mba nandinika hoe izy no mitazona ny onjan-drano, tsy hihoatra ny morony, ary izy no mifehy ny fiakarana sy ny fidinan-dranomasina io. Move miaka-midina ho azy an-dranomasina tsy ny valiny. Manaraka ny fotoana matipaika sy mirindra ary voafehy ny fiakarana sy ny fidinan-dranomasina. Diny io ihany koa ny fipetraka amin'ny masoandro. Raha manakaiky loatra ny tany izy dia azo antoka fa andoro tanteraka ny tany mihitsy. Ary raha mpanalavirina ny tany ihany koa iray nefa dia mifanohitra amin'izay zavatra mety hitranga. Fa dia ho fatiny antsika avokoa ny zava-manan'aina rehetra ary vaingana avokoa ny ony sy ny ranomasina ary ny loharano rehetra. Azo verina ve fa mipetrapetraka foana amin'ny toerana tsy eritreretina isy azy ny masoandro
azo everina ve fa tongatonga ho azy ny fitoerany izay tsy lavitra hitondra antsika mamerifiry nefa tsy akaiky handory ny tany ihany koa iza no nikatsy ny alavirany tany amin'ny masoandro tsy misy afa-tsy Andriamanitra irery dia ny ihany koa ny rivotra izay fontsika isan'andro misy singa efatra ao anatin'ny rivotra sotontsika ao anatin'io rivotra sotontsika io ao ny nitrogène ny oxygène ny argone ny dioxyde de carbone inona ny zavatra mitranga raha sanatria diso raiki-pory amin'ny taharony ireo singa ireo mbola hampirofo ny fisiam-pamborona manana farany hitatsaina ambony ihany izany Andriamanitra nanao ny raiki-pohin'ny rivotra mba ho ay eny ho anao koa izao ny voalaza ao amin'ny bokin'ny Job toko 12:10 izay mitana ny zava-mananaina rehetra sy ny fofinainy ny olombelona rehetra afaka ny iroborobo mandrakariva ny fiainantsika na dia manoloana ny fotoan-tsarotra aza rehefa tsapantsika fa mihay manokana ny mombantsika Andriamanitra tsy manam-petra tokoa mantsy ny fahendrena sy ny fitiavan'Andriamanitra ary mbola mihoatra noho ny zava-boariny rehetra ny fiheverany ny olombelona dia izao sianao izany satria noforony araka ny endriny isika manana ny saina mandinika ary manana fo mitia dia ny hoe ny toe-batantsika olombelona hitantsika ihany koa mipirofo ny famboronina nataon'Andriamanitra tsy hijery zavatra lavitra isika na voatery hivoaka hanao fanandramana any amin'ny laboratoara dia ny fotsiny ny fontsika mitepo ny fontsika ary manosika raha 570 litatra isan'andro pirofo ny akanton'ny famboronan'Andriamanitra izany dia ny no avokafontsika namboarina ho fitoeran-drivotra izay misintona ny oxygène ary manala ny dioxyde de carbone sy vanina ny rivotra fontsika ary ariana izay loto rehetra moa tsy mahatalonjona va izany moa ve tsy mahagaganao ve ny firafitra ny tenantsika izany k'olombelona izany iza ny mahay mamorona izany iza ny namorona io avokafoka izay miaro antsika amin'ny fahalotoan'ny tontolo iainana io dia niviany koa ny fisevo manana tanjaka afaka anivana raha 790 litatra isan'andro izy tena mahagaga maharisy lahatra sy mahatalanjona izany fa manao zavatra eo amin'ny toe-batantsika izany mety ho gaga ianao rehefa mahita ny zava-bitany solosaina nefa mahavariana ny mieritreritra ny saina izay mamorona ireo kasika madinika mitambatambatra mandrafitra ny solosaina ary mahavita zavatra tena sarotra hitreretina fa izay tokoa moa no namorona ny sain'olombelona ireo neurophysiologiste dia mieritreritra fa ny atoton'olombelona dia ahitana sela ny arivon'ny tapitrisa izay manampy ny fahitantsika sy ny fianoantsika ary ny fahatsapantsika sy ireo karazana hetsika rehetra ataon'ny vatan'ny tenantsika hatramin'ny fanapahan-kevitra mbola ny atotoa ihany koa no manosika ny fiantsempo isan-karazany toy ny filaminana ny fifaliana ny alahelo ary ny tahotra tena maneho amintsika io zava-bita ny atotontsika io fa misy Andriamanitra mikarakara antsika ary tena tiantsika inary no ho ataontsika ho an'Andriamanitra manoloana izany dia hanapa-kevitra isika hanolo tena ho azy amin'ny maharaintsika azy dia hiaina araka izay toetra mahazanak'Andriamanitra antsika izay asaiko anao iray vavaka isika hanolo tena ho an'Andriamanitra hanavaondray ny fifandraisantsika Renay be fitiavana izay nandantro nampahafantarinao anay tamin'ny tiany io ity ny mombanao eny isaoranay ianao noho izany tsapanay ihany koa fa mihay sy mikarakara ny fiainanay ianao tompo malalo misaotra anao noho izay fitiavana lehibe nasionao anay izay ary mindray izay tompo fa tsy mahafoy na mahasaraka anay izany ianao ankehitriny ary nanapa-kevitra izay fa hitotoa iverin-dalana ho aminao handrainao amin'izay maharainay ianao izay ary hankatosy hanajanao ray soity zanakao izay vonany an'olo tena hanova fiainana vaovao hiroso amin'ny fanarandy ianao hiaina amin'izany fiainana mahazanaka ao anay izany amin'ny anaran'i Jesosy tononona izany vavaka izany amen tapitra treo indray ny fiarantsika tamin'ny tian'io ity asaiko ohatrany ianao anjoy ny fiarantsika mianatra manome fotoana anao ny tenako ho aho manaraka indray